tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no hitsongoantsika isanjivaky. Tiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fais-y si que toi. Fais pas choix mon adjamantra. Yara comme si. Si que fais pas choix mon adjamantra. Yara comme si. Faul raika tkotra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Omeo arary ny aho Andriamanitra, ombao amin'ny adetoko, anoerako ny firenena tsy mivavaka fa ianao no Andriamanitra mandako. Mbola tsy misasatra ny mamery ny fiarabagna ho antsika jiaby izay magnaraka ny radio faniry amin'izao fotoagna izao. Alahady fahadimy amin'ny karemy amin'ny taona A, ny loha hevitra izay narosony fiangonana ho antsika, i Kristy no fiainana sy fananganana ho velona. Andeha hodinintsika zay ny loha hevitra zay ny amin'ny alalan'ny reto tenin'Andriamanitra telo izay naroso ny fiangonana ho antsika ary misy ny toriteny sy fampianarana avy amin'ny ray aman-dreny dia ny arshevêka monseigneur Benjamin Marc Ramarson. Ka nivaky teny masina voalohany boky ny Ezekiela mpaminany ao amin'ny toko fahafito amin'ny telopolo nindiny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo. Izao no lazainy tompo Andriamanitra: indro aho hanokatra ny fasanareo, ampiakatra anareo avy ao ampasanareo ry vahoakako, ary hitondra anareo hoeo amin'ny tanin'ny Israely. Ary de ho fantatrareo fa ny tompo aho rehefa voasokatra ny fasanareo, ary tafakatra avy ao ampasanareo ianareo ry vahoakako. Hataoko ao anatinareo ny fanahiko, de ho velona ianareo sady homeko fitsaharana eo amin'ny taninareo, ka de ho fantatrareo fa izaho tompo dia milaza sy manatanteraka koa. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Yeah.
Vakte masina faharua, taratasin masinda pole postoli wan kristian na tan Roma, awam nituk fahavalu andin fahavalu katam nifarekembin fulu. Nifanahinile nananganan jesua uvel nanu awanat nareu. Ari kristian na havana, izay awam ninuf detsmetu usita kandemanta. Fayanareu detsi awam ninuf fa awam nifanahi, raha mitueta awanat nareu kuwa nifanahinandemanta. Raha misy tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azy izy fa raha ao anatinareo i Kristy na dia maty aza ny vatana nohony ny fahotana dia miaina kosa ny fanahy nohony ny fahamarinana ary raha ny fanahin'izay nananganan'i Jesoa ho velona no mitoetra ao anatinareo dia izay nananganana an'i Kristy Jesoa koa no hamelona ny vatanareo mety maty nohony ny fanahy izay mitoetra ao anatinareo. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Evangelia masina ny soratany masinda Joany ao amin'ny toko faraikambin'ny folo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy amby efapolo. Izaho no fananganana sy fiainana. Tamin'izany andro izany, nisy lehilahy anankiray narary atao hoe Lazara avy any Betania vohitry Maria sy i Marta rahavaviny. I Maria dia ilay vehivavy nanosotra diloelomanitra ny Tompo sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany ary i Lazara nadahiny no narary. Dia naniraka olona tany amin'i Jesoa ireo nabavin'i Lazara ilaza hoe, Tompo, marary ilay tianao. Nondren'i Jesoa izany dia hoy izy, aretina tsy ho fahafatesana ity fa ho voninahitr'Andriamanitra sy azahoany zanak'olona voninahitra. Ary tian'i Jesoa i Maria sy Marta rahavaviny ary i Lazara. Nefa nony reny hoe marary i Lazara dia mbola nitoetra indroa andro tamin'izay nitoerany ihany izy. No nafaka izany vao hoy izy tamin'ny mpianany, andeha isika ho any Jodea indray, ka hoy ny mpianany taminy, Rabio, voahaingana teo no nitady torabato anao ny Jody, ka dia ankandray ve ianao? Dia hoy Jesoa taminy, tsy roa ambin'ny folo ora vany indray andro, ka ny mandeha antoandro tsy mba tafintohina satria mahita ny fahazavana izao tontolo izao, fa ny mandeha amin'ny alina ny tafintohina satria tsy manam-pahazavana. Nony voalazany izany dia nampiany hoe, matory i Lazara sakaizantsika fa ndeha hamoha azy aho. Ka hoy ny mpianany, raha matory izy Tompoko dia ho sitrana. Ny nahafatesany no nolazan'i Jesoa nefa torimaso tsotra izao kosa no nampoizin'izy ireo, izay Jesoa vao nilaza tsotra tamin'izy ireo hoe, maty Lazara. Ary noho ianareo dia faly aho satria tsy tao mba hino anareo. Koa andeha isika ankany aminy, dia hoy Tomasy atao hoe Didimo tamin'ny mpianatra namany, andeha koa isika mba hiara-maty aminy. Nony tonga tany Jesoa dia hitany fa efa nalevina efarana izy, ary Betania dia akaikin'i Jerosalema tokony ho 5,000 stady, ka maro ny Jody no tonga tao amin'ny Maria sy Marta mba hitsapalahelo azy nohony nahafatesany anadahiny. Vantany voaren'ny Marta fa hoe tamy Jesoa, dia nandeha nitsena azy izy fa i Maria no nijanona tao an-trano. Dia hoy i Marta tamy Jesoa, raha taty ianao Tompoko dia tsy maty ny anadahiko, ary na dia zao aza dia fantatro fa na inona angatahinao amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao. Hoy i Jesoa taminy,
hitsangana ny anadahinao fa hoy Marta taminy fantatra fa hitsangana izy amin'ny farandro fitsanganan'ny maty hoy Jesoa taminy izaho ny fananganana sy fiainana izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay mino izany va ianao dia hoy izy eny tompoko mino aho fa ianao no kristy zanak'andriamanitra velona ilay hoe ho tonga amin'izao tontolo izao ary rehefa nilaza izany izy dia lasa niantso mangingina ny maria rahavaviny nanao hoe ao ny tompoka miantso anao izy vo nandray izany kosa i maria dia nitsangana niaraka tamin'izay ka nankao aminy fa mbola tsy tonga tao an-tanàna kosa i jesoa fa mbola teo amin'izay nitsenany marta azy ihany no ny hitany jody izay tao amin'ny maria tao an-trano sy nitsapalahelo azy fa nitsangana haingana izy ka nivoaka dia nanaraka azy izy ireo fa nihevitra hoe lasa hitomany any amin'ny fasana izy i maria kosa no ny tonga tao amin'izay nitoeran'i jesoa ka nahita azy dia niankohoka tamin'ny tongony isy nanao taminy hoe raha taty ianao tompoko dia tsy maty ny anadahiko nony nahita azy nitomany jesoa sy ireto jody niara-nitomany taminy koa dia nandevy ny fony jesoa ary nientana iray any ny tenany rehetra ka hoy izy aiza no nandevenanareo azy dia hoy ireo taminy andeha ianao izaha tompoko ary nitomany i jesoa dia hoy ny jody akory ty abeny ny fitiavany azy fa hoy kosa ny sasany tamin'izy ireo tsy azony natao vareny ny sakanandra lehilahy ty tsy ho faty nefa ny mason'ilay teraka jamba nampahiratiny dia niontana indray ny fony jesoa ary lasa izy nankeo amin'ny fasana izay zohy norakofana vato ary hoy izy esory ny vato ka hoy i marta nabavin'ny maty taminy efa maimbo izy tompoko fa efa efarana izay ary hoy jesoa taminy tsy efa voalazako taminao va fa raha mino ianao dia ahita ny voninahitr'andriamanitra dia nosoriny ny vato ka niandrandra i jesoa nanao hoe misaotra anao aho raiko satria efa nihaino ahy ianao raha izaho dia fantatro fa mihaino ahy mandrakariva ianao fa noho ireto vahoaka manodidina ahy kosa no nilazako izany mba hinoany fa ianao no naniraka ahy rehefa nilaza izany izy dia niantso tamin'ny feo mahery hoe mivoaha ry lazara ka niaraka tamin'izay dia nivoaka ny maty ny tongony aman-tanany nisy fehimpaty ary nitavany ny sarona lamba dia hoy jesoa tamin'ny olona vahao izy ka avela ao andeha ary maro tamin'ny jody izay tonga tao amin'ny maria sy marta sy nahita ny nataon'i jesoa no nino azy izany araka ankalazaontsika fa masina ny teniny tompo derany eo anao ry kristy ry kristianina havana izao alahady fadimy amin'ny karemy izao no erantsika ary eran'ny diosezy eran'ny eglizy iraka siraikiraiky hiaraka hiakatra anao pelerinage montagne de français ho asika eto andrenivohitry ny archidiosezy hiaraka hiakatra any tendrombohitra isika hiaraka andinika ny lalàna azo fijaliana hiaraka hivavaka mba hiavao tokoa ka afahasika ary raha miara-maty amin'ny kristy amin'ny fahotana dia hiaraka hitsangana aminy izany hoe ampakatra ny fiainantsika mba sy rehefarehefa amin'ny tany nanaiky ho fahotana i jesoa na dia sy mpanota aza mba hanavitra asika ao anatin'ny fahotana ka azahosika fiainam-baovao ao aminy izy tokoa miarabelona amisika ka lay ezaka ataosika hiakatra amin'iny tendrombohitra iny dia tandindina famantarana an'ilay
ezaka atao sika retraretra mba hoeo anivosika tokoa i Jesoa, na dia mafy aza ny fiainana, na dia sarotra aza ny fiainana, na dia eo aza ny ady dia andresiny rasika, ary na dia sarotra aza ny dia de ho tonga amitanjona asika. Ary de izay no ambaran'ireo vakiteny telo izay vakitsika amin'izao alahady fadimy amin'ny karemy izao. De samy milaza fa raha omy Kristy tokoa isika dia velona ary dia anana ny fiainana tokoa. Ary izay no ambarany fisanganany Lazara, nampisanganany Yeshua any Lazara ao amin'ny evanjely. Ny bokyny Ezekiela mpaminany moa dia azo lazaina fa ny tantaram-piainantsika tokoa raha lavitra an'Andriamanitra isika tahaka ny vahoakan' Israely nandao ny fanekem-pihavanana, zany hoe sy miombona sy eo anivon'i Yeshua, sy miarabelona amin'i Yeshua izy, dia fantatra sika ny vokany dia faty ary dia olana sisy aina. Fa raha eo anivosika tokoa i Yeshua, raha miarabelona amisika Yeshua, mpiarabelona amisika Yeshua, isika vahoakan'Andriamanitra, izy no andriamanitsika, zany hoe izy no fahendrena, izy no fiainana, izy no fahamarinana, izy no fitiavana ho ansika, dia velona isika ka ny fanahiny mamelona asika, mitantana ny fiainantsika. Amin'izay ny ataosika rehetra dia manambara fa zanak'Andriamanitra isika, karaha zanak'Andriamanitra isika, asoavin'Andriamanitra ary mifanasoa ary manasoa ny tontolo iainantsika, sy mifanapotika isonysika, sy manjaka sony ny heritreritra, sy manjaka sony ny fitapitaka, sy manjaka sony ny rariny sy ny hisiny, fa olo-marina isika, olona velomin'Andriamanitra isika, ny fanan'Andriamanitra no manentana asika. Ary dia izay no ambarany ny evanjely izay mitantara ny fananganan'i Yeshua any Lazara. Kanefa fantatra asika tsara amin'io tantara io fa nisy ady hevitra na tamin'ny mpianatra, na tamin'ny Maria, na tamin'ny Marta, na tamin'ny Jody, zany hoe isika ihany koa amin'izao famakivakitsika ny fiainatsika, amin'izao fiakarantsika izao, amin'izany hoe fialahsika amin'ny fiainana izay mandrendrika sika, izay mampirefarefa sika ka tsy ahitasika ny anjara masoandro sika, dia tahaka ny Maria isika, tahaka ny Marta isika, tahaka ny Jody, tahaka an'ireo mpianatra ihany koa, ho indrindra manko hoe Marta amin'i Yeshua, raha tadi manko ianao tompo dia tsy maty ny anadako, ary na izao aza dia fantatro fa na inona na inona angatainao amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao izany. Dia izay tokoa isika, ary amin'izao famaraparanana ny karemy izao, amin'izao pelerinazy ataosika izao, dia maro ny etaetasika satria maro ny zavatra mamono asika, mamono ny fiainasika, ary dia tomasiaro asika fa lavitra Andriamanitra, ary tomanontany tena asika tahaka ny ataon'ny Marta, dia manontany an'i Yeshua sika, aizay anao Yeshua, naninona anao no sy hita, to lavitra ianao ary maninona noho izao ny fiainako, dia fataro ary fa milaza amintsika Yeshua isangana ny anadanao, zany hoe mitaky finoana amintsika Andriamanitra. Inona moa izay finoana izay fa ny fitokisana azy, izy afaka mamelona asika araka ny voalaza asika ao amin'ny vakitiny voalohany bokyny Ezekiela. Raha izy tokoa avelasika eo anivosika, raha izy tokoa eo amin'ny fiainasika andavanandro, dia
afaka manavao, afaka manangana sika izy, ary na de eo aza ny zavatra mety mampatahotra, ary na ireo manodidina sika azy, tahaka nataony ireo apostoly zay ka nanakidy an'i Jesoa, zay ka tsy andeha ho any amin'ny Lazara, ary anisan'izany ihany koa lay vavaka taony ireo mpianatra ihany koa raha nilaza tamin'ny Jesoa ireo olona nampandria azy, Tompo marary lay tianao, zany hoe lay mifandray, lay miara-miaina amin'i Jesoa, dia hoy Jesoa amin'ireo olona niraina, aretina sy ho fahafatesany ity fa ho voninahitr'Andriamanitra, dia izay tokoa raha avy eo ka tonga tany amin'ny toerana ary i Jesoa dia ny sainto tokoa izy, satria nanana fifandraisana lalina, ary dia izay tokoa i Jesoa manana fifandraisana lalina amintsika tsiraikiraika avy, ary dia manangana sika izy, ary dia izay no nataony rehefa teo anatrehan'ny fahatana izy, ary lay fiainana loha araka ny endrisika teo efa nalevina i Lazara ny aso mafy izy, lay fiainana loha dia nanjary fiainam-baovao, ary dia izay no antenaintsika tokoa ary amin'izao pelerinage, amin'izao fankalazantsika mipaka hiditra ao Jerosalema miaraka amin'i Jesoa isika, ka oka ary lay fiainana loha dia mba ho fiainam-baovao, izao no andro tsara, izao no andro soavana manatona ny Tompo ary sika, ary ny tena mahavariana dia izy no manatona sika, tahaka ny nanatonany an'ilay vehivavy samaritana taditsika hoy aho fa amin'izao faraparan'ny karemy izao dia ny vakitenin'ny masindazo any iray ireo famantarana, ireo fanoarana ambaran'i Jesoa, ary dia Jesoa no manantona asika, ary izay tokoa izy no nanantona ny Lazara, manantona asika izy anjarasika ary no mandray azy, ary izay no dikan'izao ezaka ataosika izao hiakatra isika miaraka aminy eny amin'ny la montagne, ka amin'izay mba miakatra koa ny fiainantsika, zany hoe miala amin'ny fiainana loha izay mahatonga an'izay fahafatesana izay, ka mba hiaraka hisangana amin'ny Jesoa indray isika, ary izay no ambarany Masindahy-Paoly ao amin'ny vakiteny faharoa, dia sitrak'Andriamanitra tokoa ny ananasika fivelomana ao aminy, manome asika ny fanahiny izy, ny fanahy izay nanangana an'i Jesoa velona no manangana asika ihany koa raha miombina aminy isika, hoy Masindahy-Paoly amin'ny vakiteny faharoa, fa raha ao anatisika ary Kristy na de maty aza ny vatana noho ny fahotana dia miaina kosa ny fanahy noho ny fahamarinana, hoy Masindahy-Paoly, ka noho ny herin'ny fiombonantsika amin'ny Kristy aza na de faty na de tsy maintsy maty aza ny vatana dia fiainam-baovao ao amin'ny Kristy ny antena isika, ka aokary hosokafantsika ny fo, hosokafantsika ny saitsika, hosokafantsika ny fosika amin'izao fiomanantsika akaiky dia akaiky amin'ny baka izao, ka raha midina arytsika miala ity amin'ny la montagne, fa indrindra isika eto amin'ny deco miala amin'ny la montagne de français, ka midina eo amin'ny fiainantsika andavanandro, dia aokanie mba ho fiainana vaovao, ka lay fiainana maimbo noho ny arasiana maro isan-karazany, noho ny fahafatesana, noho ny fahotana, araka ny voalaza ao amin'ny evanjely raha nanangana an'i Lazara i Jesoa, maimbo ny fatin'i Lazara dia niova ho fiainam-baovao, nasangany Jesoa i Lazara mba manambara koa ny fisanganantsika ao amin'i Jesoa, sy hoe tsy matosony
tahaka ny Yesoa izy Lazara nasangana ho faty Lazara fa famantarana fa raha ao amin'i Yesoa tokoa isika, raha mino azy isika na de maty aza de velona tokoa ao amin'i Yesoa, araka voalazan'i Yesoa io hoe raha mino ahy ianareo na de maty aza de ho velona indray. Ka raha mino an'i Yesoa tokoa ary isika, midina avy any amin'ny la montagne de français na de eo aza ny fiainana sarotra zay azo lazaina fa manambaran'izay fiainana lo izahay noho ny fahotasika. Ka raha manatona an'Andriamanitra isika, raha mibebaka tokoa de asangan'Andriamanitra isika izoro manambaran'izay fiainam-baovao ao amin'izay, ary zay no antena isika amin'izao baka izao. Ka engane ianao tokoa ary Yesoa no anentana ny fiainanay, ka ny fanainao tahaka ny nataonao tamin'ireo famantarana araka ny bokyny Ezekiela, omenao anay ny fanainao de ho velona izahay, ary nenao no Andriamanitray ary zahay ho vahoakanao. Ka na dia maty amin'ny fahotana aza izahay dia asanganao ho velona ho zanak'Andriamanitra ao aminao. Ka engany izao fiomananay akaiky de akaiky izao amin'ny paka zao ry Yesoa, anampy anay bebe kokoa amin'ny ezaka rehetra ilanay amin'ny fiainana sy zarizary, amin'ny fiainana mitondranay amin'ny herisetra, amin'ny fiainanay mifanapotika ka mifamono mba ho fiainam-baovao ao aminao ane izahay ry Yesoa Kristy Tompo. Ianao tokoa ny fiainanay sy fananganana ao anay, tahaka nanangananao an'i Lazara de mba asangany koa izahay hiala ny fahafatesany ny fahotana, ka mba ifanasoa ifanasara ka ny fanainao masina ny amelona anay ao aminao, ka izoranay amin'ny fiainana sy mety maty isony. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy ho antsika isandrivaky sy iasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra, i Yesoa lay mpiantony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Seul, seul.